Ny tantaran'i Bakoly sy Andry no iseho eto. Bevoka vao mitsaiky Bakoly, somary mbola tsy hita kibo. Izy moa tsy miasa fa mikarakara tokantrano. I Andry kosa dia sekurite ny asany, ary maraina na atoandrotoandro izay izy vao tafody ao an-trano. Faran'ny volana ny Andro, tonga avy niasa i Andry indray marain'izay. Nenyô! Reto ki ny vola mety sakafo amin'ity volany ity a, dia amin'io koa ny ankolazan'ny mpianatra, dia amin'io ny sisa. Kanefa anao angalaky any aloha fa mba argent de poche e, Indry ihany fa ny mpandeha ka moa mantsy mila vola. Sur! So ianao ara mihevitra fa tsy mba hihinana amin'ny karamako mihitsy ary ana dia kely aza. Tsy raha rahako izany e. Kanefa tandremo ty vava fa sao dia hitandoza. Ia matanjaka tsy hoe mahery setana mamonina manana loatra vehivava lehilahy matanjaka de tsara toetra vonina mba ho andrakinana izy mianaka tsy fanehonina tanjaka ny fampijaliana fahazaranatso nefa kosa azo alana satria mbola tsy jery anao fa tena azo ampiana amin'izay mavita fito lafito vavy matanjaka